politika, sosialy, fiainam-pirenena, toe-karena, zava-misy, izany rehetra izany no hitanao anatin'ny vaovaon'ity tanindrazana. Somary nanaitra ny maro ny fandrenesana ny alarobia teo fa hoe nisy administratera sivily nikasa hifofo ny ain'ny filoham-pirenena Andry Rajoelina nandritry ny matso lehibe natao teny Mahamasina. Nosamborona avy hatrany ity mpiasam-panjakana ambony iray ity ary nentina eny amin'ny sampana eloka be vavan'ny polisy-pirenena Nosy mba hatao fanadihadiana. Nipetraka teo amin'ny toeran'ireo olo-manakaja na ny VIP izy raha tonga teny Mahamasina, hoy ireo nahita ny zavan-tranga. Taorian'izay nisy nilaza fa tsy natokana ho azy akory ka io toerana nipetrahany io ka nomena toerana hafa izy. Tamin'ny fotoana nifindran'ny toerana izay no nisamborana azy avy hatrany ka dia izao izy atao famitorana izao. Ankoatra izay, asa na efa fambarazavatra hafahafa na ahoana fa dia nasosotra ny olona maro ilay hiram-pirenena ny varalila tamin'ny matso 4 Jona teny Mahamasina. Tena mahagaga hoy ireo faneho-kevitra hoe fety lehibe manan-danja eo amin'ny tantaram-pirenena no hitrangana zavatra tsy matotra tahaka ireny. Fantatra tsara anefa fa olona mba manana ny zavatra hainy ihany eo amin'ny tontolon'ny serasera sy ny fikarakarana fety aman-danonana ny filoham-pirenena sy ny ankamaroan'ireo mpiara-miasa akaiky aminy. Vita moa iny ny fetifety nanamariana ny 520 taona niverenan'ny fahaleovantena. Madagasikara mandroso, malagasy miara-mientana amin'ny fitiavan-tanindrazana no loha-hevitra ny safidiana tamin'ity taona ity. Manan-danja manokana ho an'i Madagasikara izany, hoy ny filoham-pirenena tena manan-danja ny fitiavan-tanindrazana ka izay ny antony io teny filamatra io. Fety lehibe ho an'ny folan-day ihany koa ny 20 Jona satria ny 20 Jona 1700 no niseho vahoaka voalohany nanao matso teny Mahamasina ny tafika malagasy. Izotra mpilaminana tamin'ny ankapobeny ny hetsika teny Mahamasina, mirindra ny diso ny fetsika, ny rantiranty, ireo fitaovana sy ny fihetsiketsehana maro samihafa. Ny andrasan'ny olom-pirenena dia mba tena ho tandroka aron'ny vozona tokoa ny folalon-da ary tena hiasa ho an'ny tanindrazana sy hiaro ny vahoaka sy ny fananany marina, fa tsy hoe isaky ny fentim-pirenena ihany vao manao fihetsiketsehana tahaka ireny. Manana fahasahiana ny vahoaka ambony fahatelo, fahasahiana izay hitondra fanovana, fahasahiana izay nanova ny atsotsika hoe peizazy politika teto Antananarivo renivohitra nandritra ny 20 taona mahery satria dia nisafidy ny candidat indépendant izy ireo ny solombavambahoaka eto Antananarivo. Fa matoa nisafidy gasikara indépendant ianareo dia gasikara lay indépendant no hitanareo eny amin'ny antenimieram-pirenena fa tsy gasikara miloko politika. 10 mahery ireo solombavambahoaka tsy miankina voafidy manerana ny Nosy, isan'izany gasikara Fensoa, solombavambahoaka lany tamin'ny anarany manokana tao amin'ny boriboritany fahatelo Antananarivo renivohitra. Tetany fototany rehetra, tetany elakelan-trano rehetra, andom-baravarana satria rehefa nangataka ny vatonareo dia tonga teny aminareo sy hanomboka sady ataontsika hoe fifampikasoana eo amin'ny fomba fiasan'ny solombavambahoaka sy ny vahoaka. Manao antso ho an'ireo solombavambahoaka izay lany tamin'ny anarany tsy miankina moa ny tenany, hivondrona sy hanambatra ny hery ka irahina anaty vondrona parlemantera izay hanova ny endrikendriky ny depute tsy miankina ary hitazona ny tombotsom-bahoaka. Ny vondrona parlemantera izay ho atsangatsika dia midika fa tsy hivadika ho any amin'ny volomboasaritsika, tsy hivadika ho any amin'ny fanoherantsika, fa hitazona kosa natao hoe tombotsoam-bahoaka. Io vondrona parlemantera io dia tsy misy afa-tsy ny tombotsoam-bahoaka no hibaiko atsika. Tsy olo-tokana, tsy vondron'olona no hibaiko atsika fa ny vahoaka irery ihany. Ny afatra ho anareo député indépendant zelany rehetra, raha tia anana ny atao hoe liberté ianareo, tsy voafatotra na tombotsoan'olo-tokana na tombotsoana vondron'olona dia tsy misy afa-tsy io vondrona parlementaire indépendant izay ho atsangatsika afaka efatrandro io. Dia manao antso ho an'ireo solombavambahoaka rehetra zelany tamin'ny alalany tsy miankina, andeha tsika hivondrona, andeha isika hanambatra ny herintsika. Ny voalohany dia tsotra, matoa ianao député lany tamin'ny anarany tsy miankina dia ilay indépendant anao mihitsy no safidianany vahoakanao. Miantso ny feo amin'ny fieritseretan'ireo indépendant 10 mahery isika no lanim-bahoaka
andaotsika tsy hivady fitokisana amin'ny vahoaka, andaotsika tsy hanova ny maha-indépendant antsika hivadika loko politika rehefa tonga ny amin'ny antemira-pirenena. Androany zany dia manao antso gasikara fensoa, andeha isika anangana vondrona parlementaire matanjaka lehibe ary anova ny endriky ny atao hoe député indépendant. Faratsio Ramilson Andriamaponina Menjanamaro. Orakoraka ny tao amin'ny ACC tao aorian'ny fanonana ny didim-pitsarana nanambara fa i Ramilson Menjanahary no voafidy amin'ny fomba ofisialy ho solombavambahoaka ny Faratsio. Zavatra nisy reny sy ny toro tao dia mety mba mena fahafapo izy amin'ny zavatra kely. Lany mily na dia nanesoran'ny ACC 270 aza ny vatony. Mazava eto ny faharesen'ny Lalatiana Rakotondrazafy. Didy tsy azo ivalozana, tsy adikevitra moa ny an'ny ACC. Zay ny vokatra navokany fomba ofisialy androany dia akasitratsy zay vokatra satria zay no faratampony ao anatin'izany hoe fifidianana solombavambahoaka zay. Misy dikany goavana eo amin'ny tontolo politika amin'ny ankapobeny ity nitranga tao Faratsio ity satria minisitra Perinasa i Lalatiana Rakotondrazafy. Sokajiny maro ho isan'ireo joker ny fitondrana Rajoelina no resy na dia efa nikofokofoka mafy sy nanao vavabe tetsy sy teroa azy. Azo heverina ho afatra mafonja ho an'ny fitondrana iny ny amin'ireo fomba fiasa sy fomba fitantanana hafahafa ka nahatonga ny olona tsy mahatoky intsony ireo olon'ny fitondrana. Samy mandiny tena daholo ny mpanao politika. Ny samy tsisy samy afaka mijery zay le tena hoe mba mijery proviseur mba mandiny tena aloha. Iny fifidianana iny ana ny safidina ny vahoaka. Ny matoa zany vahoaka nametraka an'izay safidina zay menalana zo izy any safidiny mifidy amin'izany atao hoe olona tena hitondra ny itahitan'izay. Zay rehetra zay dia milaza hoe matoa izy safidy any député mille dia fantany hoe io no asolo anazy ny vavan'ny vahoaka ny district amin'ny Faratsio any amin'izany district zany. Etsekilan'izay maro loatra ihany koa ny resaka nahavoatonontonona ny Lalatiana Rakotondrazafy ka mety nanaratsy endrika azy teo mason'ny mpifidy tamin'ny ankapobeny. Fa ela ny azakazana atao anatin'izany député amin'ny Faratsio zany normal be dia be zany raha tokatra nametraka an'izay fahatokisana zay ny vahoaka amin'ny Faratsio. Vadika ho any amin'ny asitsika tena mba hanavitra fireneny. Madagasikara koa firenena tsy mba manana ilay atao hoe tahiry na archive izay manahirana satria mitotototo. Dia firenena miapanapa zany tsika satria tsy mahalala ny tantarany ka mila fampiresana ny zavatra rehetra indrindra fa ny tantara mila vozona ny fanabeazana dia mila atao vaindon-draharaha ny tena fanabeazana. 17 taona lasa izay no nanomezana fahaleovantena indray an'ny Madagasikara. Fototry ny tantara naverin'ny fahaleovantena moa raha ny fanazavan'ny mpandalina sy ny mpampianatra tantara ny zavantranga ny taona 580 ka nametrahana ny Madagasikara ho zanatany Frantsay. Tsy hay malagasy akory natao ambadiky le fitsapakevim-bahoaka natao taminy arany fa dia hoe misy fitsapakevim-bahoaka ity nitao tsy hay malagasy dia hoe eny satsia le izy tsy fantany akory eny le satsia fa le zany na eny na tsy dia hitsangana Repoblika Malagasy Français zany hoe raha ohatra zany ka zaho zao nesy anao fidy tsy nofidiko amin'le izy fa lany moa zany ny eny tamin'le izy noho ny tsy fahazo malagasy akory le zavatra atao dia mbola Repoblika tanatin'ny communauté française sika dia tamin'ny taona 1970 azo tanteraka zay fahaleovantena zay. Nahongana ny mpanjaka Ranavalona fahatelo ary nalefa sesitany avy eo. Ny taona 1870 indray taorin'ireo karazana tolona hetsika fitakiana fahaleovantena maro samihafa na teto an-toerana na tany ivelany nataon'ireo tia tanindrazana vao nambara fa averina ho Repoblika indray Madagasikara. Nambara ofisialy fa mahaleo tena ny firenena malagasy ny 19 Jona 1700. Tsy nitsahany totonga ny teo karena satria tsy nahazo aina mihitsy satria tsaka misy manomboka miarina dia misy ny fahampitehany toe-karena noho ny ady lapolitika zay tsy fantatra hoe misy manosika avy any ivelany ve sa kilololony isan-karazany anatiny sa samy mainty hitondra. Ny Frantsay raha tonga teto tsy nietreta aloha hoe tonga dia hoe anjanaka fa protectorat napetrany taona 580 sy 700 nametrahana zay protectorat zay fa tsy neken'ny Premier ministre Raila Arivolo mihitsy moa io zavatra io hoe voalohany tsy izy nosony azy faharoa koa izy natoky be ny anglisy. Ny foto-drafitrasa efa ho 30 tapitrisa raha natokana ho an'olona tany amin'ny 10 tapitrisa tany ny zavatra rehetra misy eto Madagasikara io mijaly io ny malagasy amin'ny lafiny rehetra. Adalahy politika
Namotika toe-karem-pirenena kosa ho ireo mpandalina tantara no azo amin'ny tinana izay 420 taona izay hatreto ary hitantara raha fa tena nianahatra ny malagasy. Dia raha azo lazaina hoe isan'ny ekônômia folo voalohany teto Afrika Madagasikara tamin'ny taona 1970 ary tafiditra tao anatin'ny 10 voalohany teto amin'izao tontolo izao, dia azo lazaina hoe farangisitra indrindra amin'izao taona 420 zao ary fahatrana lalina mangitsongitsoka no mahazo antsika. Fa ny atao hoe mahaleo tena mantsy dia amin'ny lafiny maro hoe mahaleo tena ara-tsakafo, mahaleo tena amin'ny fiainana andavanandro. Eo le mampiady hevitra ao hoe raha jerevana kosa aloha ny hoe filàn'ny malagasy na ara-tsakafo na ara-teknôlôjia na ara-angovo na amin'ny lafiny rehetra dia azo atao hoe tsy mahaleo tena Madagasikara na atsika hoe mbola manana ny mizana ara-barotra mbola matiantokarany balance commerciale déficitaire dia efa manome hoe tsy mahaleo tena tsika satria tsy mahavelona antsika ny varotra ny fidiram-bola antsika. Mila mifampiresaka ny samy malagasy ary tena tsy ambambana no itenenana an'izany. Raha ny hevitra ny mivera manao conférence nationale andriaman-tena fianam-be-pirenena isika hijerevana ny olona ny foton'ity firenena ity izay mipotika isan'andro.